Faly miaravantsika rehetra tompoko lasy sy tompoko vavy anatokantrano any. Manaraka ny fahitalavitra NBS, tonga soa indray eto amin'ny fandarana ahoana marina. Ny lohahevitra hoentina aminao amin'ity androany ity dia mahakasika ny adina ara-panatanjahantena bakalorea 5/2020. Tsikaritra rehefa tonga ny fotoanany adina ara-panatanjahantena izay, misy amin'ireo mpiadina vehivavy no mitondra voka tamin'ity taona ity, dia somary nahitana fitomboana izay isan'ireo mitondra voka izay. Ka ato anatin'ny fanadihadiana no amantarantsika bebe kokoa ny resaka fanaraha-maso sy ny hoe toromarika ary ny fanomanana ny atrehan'izy ireo ny baka loria izay. Noro fitiavana Gersoma miaraka aminao ary finaritra ary tompoko. Anisan'ny tranga matetim-piseho rehefa amin'ny vanim-potoana ny adina ara-panatanjahantena bakalorea ny fisian'ny mpiadina mitondra voka. Tamin'ny fotoana nanomboana sy ny afaran'ny adina ara-panatanjahantena bakalorea teto Antananarivo renivohitra ny 5/10 ka hatramin'ny 30 aogositra, efa maherin'ny 20 ireo vehivavy be voka raha ny voalazan'ny ivotoeran'ny mpanadinana Andohalo. Ny folo tamin'ireo dia hita tao amin'ny lise Andohalo avokoa. Fanagaga amin'ny izy, misy efa 7 mois sasany mbola hitanao be voka dia ahoana ireny tamin'ny visite medikala. Fa inona ny tranga sentana amin'ny visite medikala, kipy 7 mois ave suitan'ny dokotera. Eo ny tiako mampirisina ake na miresaka visite medikala hoe matetika anareo hoe misy torana, misy fana, misy maty, rehefa jerena ireny kary eny ohatrany tsy de hoe sy fanaovana pesy mety anao na mpizahako azy fa amin'ilay visite medikala misy ny tena mila tokony oenta be ilay dokotera. Atira presque ireny matetika ilay olona asmatika olefa mahanaretina zany ilay izy fa sy hoe ilay akizy ny sy nanomana zay angamba ataoko hoe diso fiverina zay fa matoa akizy ao anaexamen fa nomana izy. Saika ny sokajy adio ny besaka tao amin'ny lise Andohalo manokana izay ahitana mpianatra mahery ny 700. Ny vehivavy ny tena maro anisa. Ankoatra ny fisian'ny mpiadina mitondra voka, olana hafa ihany koa anefa ny fahavitsian'ny mpiadina tonga ny atrika ny adina ara-panatanjahantena. Convocation maherin'ny 20 no tsy nisy naka tao amin'ity fitoeram-panadinana ity ka ny mpiadina avy any ivelany no tena voakasika. Ny olana kely koa izy dia resaka convocation. Retabe na akizy sy mahazo convocation surtout ilay candidat libre. Efa mefa mandeha ihany manao samyradiosite lefa saiko zay problème fa misy ny sasa misy numéro de contact ao anatin'ny convocation dia zay tratra asa telefona dia soina zay tratra moa dia iona zany hoe ilay convocation dia mandeha fahazo poste koa manahirana be tritria matetika tranga miseho alefa ilay convocation dia tonga any amin'ny toerana ilay mpanatitra an'ilay convocation dia mipody ilay convocation sita ilay olona na hoe diso ady miova ny adresy. Dia aleonay na zanona misy dia asoina telefona ilay olona ratratra telefona. Anisan'ny tena nahatsikaritra ny zava-nisy teny ambony kianja ihany koa ny mpanadina ara-panatanjahantena. Ny ankamaroan'ireo mpiadina vehivavy dia tsy hita ho mitondra voka raha tsy efa eo ampiatrehana ny fanadinana raha no nambarana izy ireo. Ny ankizy be voka indray zany raha ohatra hoe hitanay ilay izy alohan'ny anomboan'ny adina dia tenenina ry zareo hoe mivadika, tsy maintsy mivadika teoria zany raha ohatra ka fantatra anay mpanadina ilay izy. Fa raha ohatra zany hoe tsy fantatra ilay izy dia iny mety hoe efa eny am-pandehanana eny vao miseho ilay trangany ilay izy. Ohatra hoe reraka loatra izy dia mikolapsa ohatra izany.
Mbola manana ny hoaviny ve izany ireo ankizy mitondra voka? Mbola afaka niatrika ny adina an-tsoratra ve izany izy ireo? Izy be voka aloha izany zavatra misy aloha izany dia efa matetika moanay misy dokotera eto dia misy koa ny sasany efa nitondra taratasy avy any dia sy maintsy mivadika teoria izany satria tsy afaka anao pratika misy dia manao teoria dia avy any prefarana mibaka masy mandeha ny teoria ao any amin'ny 4 oktobra zay dia mena taratasy manokana izy manao teoria le tokony anao pratika zany dia mivadika teoria tato fa be voka dia sy maintsy navadika izy. Zava-dehibe ny fiomanana alohan'ny hatrehana ny EPS bakaloria, tsy ara-batana ihany izany fa ny ara-tsaina ihany koa raha ny nambaran'ny mpanadina. Tamin'nyity adina ara-panatanjahantena 5/2020 ity, niaina lavitra ny tanjaky ny ankizy vokatry ny tsy fahampian'ny fiomanana. Ny olana hatrehana aloha izany hatreto dia ny fahabetsahan'ny ankizy tsy tonga amin'ilay fotoana tokony hiadinana. Izany hoe be dia be izany ireo ankizy absent ao anatin'ilay groupe nanomboka tamin'ny latsinainy dia misy absent foana ao anatin'ilay groupe isaky ny tapakandro. Ny fiomanana tsara tao aloha izany raha avy amiko dia hoe mila manao mafana tsara raha ohatra ianao manao amin'ny maraina satria somary tena mangatsiaka amin'ny maraina alohan'ny makaty amin'ny kianja dia mila misakafo tsara dia mihinana zavatra mamimamy koa fa ny mamy koa manome hery rehefa ilay anao an'ilay fanatanjahantena. Tamin'ity taona ity, nitaranja fotsy ny basket ny tena be mpisafidy. Manodidina ny 70% eo ny ankizy nanao ny foot raha toa ka 30% ny safidy ny taranja a basket. Taintaina ihany aloha, mety misy ny fitaintaina. Manao entraînement foana ny isaka sabotsy mazaka korosy maraina. Soa longera sy foty, izay no efa nahazatra tamin'izay. Fihetsem-po matahotra be, dia ny fanomanana efa ny mara ihany aho. Dia miandry sisa dia j'espère hoe vitako ilay izy. Ka vitesse ny anaranay foana dia tonga dia hoe alao vitesse satria vitesse kokoa no mahay dia nataoko vitesse ilay izy. Sport collectif basket satria izaho tsy mahay foty mihitsy dia basket. Fihetsem-po ny aloha amin'ity jumea baka ity, fiomanana tsy maintsy atao satria amin'ilay hoe hiatrika an'ilay hoe jumea izany. Entraînement atao foana, ny révision koa atao foana satria manakaiky ny manakaiky ihany mibaka. Ninahy izao individuel vitesse dia basket. Dia vitesse koa ny ananako kokoa noho ny saut longueur sy ny akoatran'ny activité sasany. Efa niomana fa somary mitaintaina kely. Individuel basket dia vitesse ambiance. Satria efa saina satria anatra amin'izay dia izay no tonga lasafidy amin'ilay izy. Samy nanana ny heviny tsirairay hatao ry ny fahavitany adina ara-panatanjahantena a bakaloria. Raha ny fahitako anazy teo dia ilay ankizy aloha izany ohatrany hoe tsy niomana mihitsy ny amin'ilay ny hazakazaka satria tena mora vizaka be mihitsiny dia somary ohatrany tsy dia manana teknika an'ilay balance an'ilay tanana sy tongotra ry zareo ilay endurance aloha izany faible. Dia ny ankizy amin'izao koa izany lasa mirona bebe kokoa any amin'ilay kisipasipa dia presque be maromaro ny be voka hitako teo alohany dia misy koa izany zareo kopolakopola daholo izao tamin'izareo lasa teo tonga dia kopolakopola. Sekoly aloha izany tokony hoe vao miditra dia ampiarina ilay lalàna anaty karnet fa tsy atao soratra mitoetra fotsiny. Dia faharoa tokony ampidirina anatin'ilay taranja mihitsy ilay education civique dia ampihana ny activité any ankizy satria
tsy ampy ny activité any ankizy mahatonga an'zareo manaonao sipasipa tsisy fiafarahana. Le ny fahitako a ny juma baka androany a dia maro ny ankizy zany nanana fiomanana tao anatin'le izy, nefa misy any a ny ankizy a zay tsy mametraka lanja an'le fanatanjahantena fa fieritreretany an'le izy zany hoe akapoin, kanefa ny fanatanjahantena dia ilain'ny vantana, ilain'ny saina, fa maro ny ankizy zany no mieritreritra an'izy fotsiny hoe angalana naoty amin'ny eksamen. Ho fisoroana ny tranga toy izao, zava-dehibe ary tokony ho amafisiny eo anivon'ny toe-pahasalamana manana andraikitra. Amin'ny fanaraha-maso ny toe-pahasalamana ireo kandida ny bakalorea, ny fanaraha-maso raha ny fanazavana. Tsikaritra mantsy fa misy amin'ireo mpiadina vehivavy tsy hita ho mitondra vohoka raha tsy efa eny ambony kianja fanaovana ny fanatanjahantena. Misy aza raha tsy efa torana sy mitsiraharamitany vao fantatra hoe mitondra vohoka raha ny fanazavana ny lehibe ny ivotoeram-panadinana atrany. Raha amiko aloha tena ohatrany tamandro za mbola niatako hoe tamanatery aminala hitako hoe ohatrany hoe gorako hoe le vizity medikala sy mamehatra amin'ny tena zany saiko na fahamaroany ankizy angamba dia maiko vita fosiny le vizity satria ireny presque oralina fosiny hoe misy marary misy inona efa sy sava daholo ny valim-panteniny ankizy dia apita zay ka zaran'le ankizy aza misy tsanyzany izy sy maintsy sandainga izy na marary satria izy tena pratika satria anjakainja na manao teoria de tokony mba anitra le docteur miresaka vizity medikala mba isoina miresaka fahafatetrany sy miresaka hoe torana sy ny tariny. Tsy misy afa-tsy ny fanamafisana ny fanabeazana na eo anivon'ny sekoly izany na eo anivon'ny ankohonana ny fiarahamonina no hahafana ihany koa misoroka ny vohoka aloha loatra ho an'ny tanora mba tsy hahatongavana amin'ny tranga toy izao. Fampianarana zany lehibe mila ny any ampianarana na ny tokantrano a dia atory ny tanora malagasy mba hanana mba hibanjana ny fianarana aloha fa tsy maika amin'ny fanabadiana na ny fiarahan'ny olondroa. Hitako an'zareo te tsy mitovy aminay taloha e zay taloha tonga dia voanomboka hoe vao miditra ny ane skolaira amin'ny terminal dia tonga dia fa vonona vatana saina eo koa ny ray aman-dreny miepoly anazy amin'ny anatin'ny entrainement rehetrarehetra any. Le ray aman-dreny koa zany efa sahirana anatin'ny fitadiavam-bola dia tsy afaka manara-maso ny zanany fa dia ny ankizy manao izay tiana atao. Dia fifanakalozan-kevitra koa zany tsisy ao anatin'ny fianakaviana ny fahitako anazy. Ny resaka sexe ny zanany nefa tsika hoe firenena handroso nefa ohatran'ny miemitra e. Ny sekoly tokony anentana ny ray aman-dreny aloha voalohany indrindra hoe ampianatra ny zanany dia manara-maso an'ny zanany a. Ny sekoly miteny an'izay ny ray aman-dreny hoe manara-maso ny ray aman-dreny a amin'ny fianarana dia ny éducation civique mihitsy zany tokony averina amin'ny inona moa zany hoe matieran'ny fianarana le éducation civique fa tena ilain'ny ankizy zany, ilain'ny ankizy amin'izao. Dia ny coefficient'le mpiasa koa zany a mila ampitomboina satria zay mahatonga ny ankizy koa lasa néglige a. Dia ataoko hoe ny karama koa zany tokony ampiakarin'ny fanjakana satria lasa tsisy inona moa izy ity tsisy fahavitrihana le olona andeha mpianatra satria lasa farahidiny mihitsy ny mpampianatra amin'izao. Toy izao kosa ny fomba fijery ny mpanabe ny zavanisy taoriana ny fahavitany adina ara-panatanjahantena. Nisy ihany koa ny vahaolana narosona manoloana ny fisian'ny mpianatra mitondra vahoaka tamin'ity EPS bakalorea 5/2020 ity. Tokony misy a fanabeazana miainga amin'ny tokantrano io a ny fifampiresahan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka miampita eny amin'ny sekoly raha teo moa zany dia efa amin'ny fanabeazana indrindra fa ny fiarahamonina satria ny tanorantsika ny tsy mijanona ao an-trano e fa amin'ny ankapobeana ny ivelany izy ny tena mandeha miara-miaina ka eo amin'iny fiaraha-miaina iny a ny tanora ny mahatanora an'azy a tia manandranandrana tia manao zavatra mety tsy araky ny eritreretin'olondehibe a anefa ny fantany a ataon'le izy a eo zany misy fanabeazana tokony apetraka sa tena atao mahafiorona mihitsy amin'ny tanora mba hialana amin'izay olona izay fa io koa mety gagina eo fa io tsy eto Madagasikara ihany le fa na ny ivelana ary ne misy ny otrangy io e tokony hoe hojerena zany satria miteraka olana tokoa le izy hoe mbola tanora kely dia efa lasa miteraka
dia mazava azy, lasa mijanona tsy mianatra fa lasa mitaiza, lasa manambady a, dia lasa sahirana zany izy aoriana raha tsy miezaka satria efa lasa manana charge izy. Ny farana ny zoma 30 aogositra teo ny adiny ara-panatanjahantena bakalorea teto Antananarivo renivohitra raha toka ny atomboka ny 50 aogositra teo. Ao aoriana ny adiny ara-panatanjahantena dia hiatrika indray ny adiny an-tsoratra ireo kandida na feno ny fepetra rehetra ny volana septambra ho avy izao. Dia izay anko tompoko lahy sy tompoko vavy no azona tolotra tamin'n'ity androany ity hankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Ny resaka manodidina ny adiny ara-panatanjahantena bakalorea 50 indray a no noentina taminao a tamin'n'ity androany ity. Lohahevitra vaovao no entina namana mpanao gazety hafa amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.